Remarque-nareo an, dia isan'ny tsy mba manadino an mamangy antsika ny mpanompon'Andriamanitra Docteur Yohann na Prover Yohann avy lavitra amin'izao taonany izao an, dia mahatsiaro foana izy hoe misy message, misy fampaherezana, misy fampianarana, misy faminaniana, misy vavaka, misy fahagagana mila ampitaina amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Dia mino aho fa privilégié tsika tsirairay avy anisan'izay manatrika androany ao anatin'ny herinandro no ampiarahan'ny Tompo amintsika Izy androany, rahampitso, amin'ny zoma dia amin'ny latsinainy. Ataovy mivonona ny fonao fa nampiasain'Andriamanitra teo anivon'ny asa fanompoantsika Izy ary fitahiana ho antsika Izy. Ndao tsika hitehaka mafy tsara ho an'i Jesosy. Tena be dia be ny zavatra novain'Andriamanitra tamin'ny fampiasan'Andriamanitra an'izao mpanompony izao. Ny grand rallye nataontsika tamin'ny mois de juin tamin'ny herintaona dia Izy niaraka tamintsika tany ihany koa. Ka tsy hoe mi-presenter olona vaovao ny tena marina fa Tonga dadatoa be avy any andafy tsika androany a! Great uncle. Aleloia. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy a, dia raisintsika Docteur Yohanna hitondra ny tenin'Andriamanitra ho antsika androany. Aza ajanona ny tehaka fanomezam-boninahitra ny Tompo a, raha tsy tonga eto amin'ny alitara ny mpanompon'Andriamanitra. Tehaka mafy ho an'i Jesosy. Hallelujah! Aleloia! So good to see you! Tena faly mihitsy mahita anareo tompoko. If you love Jesus. Raha tianareo Jesosy, tianao ve Jesosy dia atsangano tanana. If you hate the devil. Ny devoly. Hallelujah. Aleloia. Sit down please. Afaka Thank mipetraka you. isika tompoko, misaotra Thank you, anareo. thank you. Misaotra Oh, anareo. you all get younger. Ah! Ary nareo me tanora? I get older. Fa zako me But my soara. heart's on fire for Jesus. Fa zao ny zatra mahafinaritra hoe za dia miredareda ho an'i Jesosy. Just coming from Zambia. Avy any Zambia aho zao an. And I was there in the bush of Africa. Tany ambanivohitra tany Afrika tany. And so many people came. Dia maro be mihitsy ny olona nanatrika tany. They are hungry. Tena mangetaheta ilay olona. Now who of you can speak French? Iza amintsika mahay miteny frantsay? Okay. Now soon I'm going into Congo. Ah, tsy ho ela aho dia ho any Congo. So I need French speaking people to come and Dia help. mila mitady olona mahay miteny frantsay aho mba hiaraka amiko any. Because they speak French there. Satria zareo any manko miteny frantsay. So and I can't speak French. Dia izaho moa tsy mahay miteny frantsay. I can speak Afrikaans. Afaka miteny Afrikaans aho an. English. Miteny anglisy an. Tongues. Miteny amin'ny teny tsy fantatra. Nonsense. Ary aho mahay miteniteny foana koa. Four language. Fiteny anaky But not efatra. French. Fa tsy mahay miteny frantsay. So I need you. Ka mila anareo aho Not zany. for nonsense but for French. Tsy ho an'ilay hoe miteniteny foana fa hiteny frantsay. Hallelujah. Aleloia. Hallelujah. Aleloia. Love you. Love you. Tiako nareo, tiako Good to nareo. be here. Mahafinaritra indray ny tonga aty. Pastor Joe. Pasteur Joe. You're getting skinny now. Ary ohatran'ny mihemihena ianao izany izao a. Oh, after the fasting. What's up? You're not eating anymore. Efa tsy misakafo intsony izany ianao? No, you were on a fast. Ay, nandeha nifady hanina kay. Hallelujah. Aleloia. Who of you Misaotra. like fasting? Iza amintsika no tia an'izany mifady hanina izany? Yeah, amen. Very Tsara, good. tsara Very be good. mihitsy izany mifady hanina izany. Now, the Bible says Dia izao no tenenin'ny Baiboly. we are running a race. Isika izao dia mihazakazaka, manao fihazakazahana. And we run Dia mihazakazaka isika to complete mba hanatanteraka the race. ny hazakazaka. Now years ago, Taona maromaro lasa izay an, I was at a school. dia nisy sekoly. And in the physical training period, Dia tany am-pianarana, ao ana, tafiditra ao ny exercice. The teacher wanted us to run around. Izay izao an, dia nasaina ny mpampianatra nihazakazaka manodidina. Four times. Inefatra. So there was this guy. Dia nisy ankizilahy anankiray izay. I didn't like him. Tsy tiako izy izay a. He was a champion. Izy an champion. Of the long distance like a marathon runner. Tena hoe izy an champion an'ireny hazakazaka lavitra ireny ohatran'ny hoe marathon izany. So he's running with us. So we ran. Dia mihazakazaka ohatran'izao izy an, dia mihazakazaka So izay, I said mihazakazaka. today. Dia amin'izao fotoana I'm izao, going to teach him a lesson. hoy zako hoe tena nianatra ny lesoko aho. Lao aho hihazakazaka. So I ran. Dia mihazakazaka aho. Now we are running like this. Dia mihazakazaka izahay, miaraka mihazakazaka. Go round once. Mihazakazaka manodidina iray Go aho. round twice. Mihazakazaka roa. But the third time, Fa ny fahatelo, I felt hoy zako hoe, ah, ah, misoaka aho. like there's no oxygen. Ohatran'ny tsy misy oxygène intsony. And I realize Dia tonga saina aho hoe, I'm finished. Tena tsy vitako ilay fahefatra. I'm finished. Tena KO aho. So I came around. Dia lasa aho nihodina. And I pretend to fall. Dia mody manao mianjera. Then I laid. Dia eo. But actually. Kanefa ny tena I marina. was not a Christian that time. Izaho moa tsy kristianina tamin'izany I fotoana. was lying. Dia mandainga aho izany ny tena marina. Pretending. Mody miseho hoe tsy tsy mahavita intsony hoe This KO. other guy. Dia le ankizilahy anankiray lasa. Like a machine. Ohatran'ireny machine ireny. Just going. Mandeha foana izy, manohy foana. I learned a lesson. Dia nisy lesona nianarako. Then I became a Christian. Dia rehefa tonga kristianina aho. And I realized. Dia tonga saina aho hoe. In the beginning. Amin'ny voalohany. I thought. Nieritreritra aho hoe. It's a sprint, short sprint. Ohatran'ireny sprint fohy ireny ilay izy. Hazakazaka be. Then. Dia avy eo. Oops. Oh! It's not a sprint. Tena le hoe sprint fohy kely. It's a marathon. Kay tsy sprint ilay izy fa marathon. A long run. Mihazakazaka maharitra. And then. Dia avy eo an. I had to rethink. Dia tsy maintsy aho nieritreritra hoe. And I have to change my strategy. Mila manova ny paikadiko aho amin'ilay hazakazaka. Because. Satria. I run to complete the race. Mihazakazako aho dia mihazakazaka mba hahatratra ny marika, hoy izy ny teny gasy ao amin'ny baibolintsika fa mba hahavita an'ilay hazakazaka. Now. Dia izao. In a marathon. Ao amin'ny marathon ianao an. The most important thing. Ny tena zava-dehibe. Is to complete the race. Dia ny hahavitanao an'ilay hazakazaka. You can't fall over. Tsy afaka hoe mi-abandonne eny an-dalana ianao. Oh the pastor he was he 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 was not nice. Na hoe aa ilay pasitera rangahy tsy mahakamo ah. Dia eo ianao hi-abandonne. God didn't hear my prayers. Ah Andriamanitra ô, Andriamanitra ô, na ohatran'ny tsy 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 azoazoko ilay mivavaka. I can't just fade out. Dia avy eo hozy ianao hoe hiala aho. I have to run. Fa tsy maintsy manohy mihazakazaka. Year in, year out, year in, year Mihazakazaka, out. mihazakazaka, mihazakazaka. Now, the marathon comes from Greece. Ny marathon dia avy any amin'ny Grika. And they had this long run. Dia ry zareo mihazakazaka tena hoe lavitra be. Many, is it like 40 kilometers? Asa na 40 kilometra angamba izy iny. Very far. 42. Huh? 42. 42. So, they ran into a place called Marathon. Dia mihazakazaka manao marathon ny olona ao amin'ny toerana anankiray. So how do you run in a marathon and complete the race well? Ka ahoana ary izany ny fomba fihazakazahanao rehefa mihazakazaka amina marathon ianao ary mahavita tsara an'ilay hazakazaka? Number one. Voalohany. You prepare. Miomana ianao. Most Christians. Ny ankamaroan'ny kristiana. Fail. Dia lavo izy an, miala an-daharana Because izy there's an. no preparation in their lives. Satria tsy misy fiomanana eo amin'ny fiainany. They start every day. Isan'andro an. They don't prepare in the morning. Tsy miomana izy amin'ny maraina. They don't prepare time of God. Tsy manomana ny fotoanany hiarahany amin'Andriamanitra izy amin'ny They maraina. don't hear from the coach. Tsy mahazo feo, tsy mahazo teny avy amin'ilay coach izy. He's just on the run. Fa nefa izy te hihazakazaka. No preparation. Tsy misy fiomanana. No Bible. Tsy misy famakiana Baiboly. No word. Tsy manana teny. No prayer. Tsy misy vavaka. No listening to God. Tsy misy aleo fihainoana an'Andriamanitra. So you wanna run, run a marathon? Nefa ianao ve te hihazakazaka hanao You wanna marathon? compete? Tianao ve ny hahatafita anao ho Maybe tafavoakanao for ilay many marathon? months. Ngambany mety hoe mandritry ny volana maro. You prepare. Say again? You prepare. Mila volana maromaro ianao hanomananao, So if I say hiomananao. this morning, Dia raha raha amin'ity maraina ity aho izao all mahita of anao, you, nareo rehetra rehetra, let's run a marathon. andao tsika handeha hanao marathon. Maybe uh, maybe five. Angamba mety olona dimy. Pastor Joe. Pastor Joe a. Myself. Dia za a. No, no, no. no. We are not prepared. Tsy miomana. Number two. Faharoa. Number two. Faharoa izany ahavitanao To run a tsara marathon. ilay hazakazaka. You have to enroll. Mila ianao manao enregistrement, izany hoe misoratra anarana fa hanao an'ilay marathon ianao. Can't just go. Tsy tsy afaka tonga ianao dia hoe Oh, handeha I'm fotsiny running aho. marathon. Eh, zako manao marathon eh! Dia lasa ianao. You maybe you run a marathon, Raha ohatra ianao ka manao marathon ohatran'ny zaza. but you will not get a prize. Tsy mahazo an'ilay loka ianao. You will not get, uh, uh, you will not finish. Dia tsy hahatafita an'ilay izy ianao, tsy vitanao hatramin'ny farany ilay You marathon. enroll, Fa mila ianao you get misoratra your anarana. number. Dia mahazo numéro. You know that? Fantatrareo ve izany? Number. Manana ny Now you numéro-nao ianao. officially, Ary raha ny ara-dalàna. same for us. Dia ohatr'izany koa isika. How do we enroll? Ahoana ny fomba hanaovantsika fisoratana anarana? By getting our names in the book of life. Amin'ny alalan'ny fananantsika ny anarantsika voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana. By being baptized. Dia raha atao batisa isika. Elsewise, Raha tsy izany an. no way. Dia tsy lasa e. Number two, Faharoa, three. fahatelontsika izao. You need the right clothing. Mila manana ny fitafiana sahaza an'ilay marathon ianao. You can't run marathon Tsy afaka manao marathon ianao with raha ohatra ka hoe sandals, manao kapa, big fur coat, dia manao manteau fourrure be, motorbike helmet. dia manao casque ana mpitaingina moto. No. Tsy izany. You get very special light clothing. Fa tena misy fitafiana maivana tandrify an'le marathon. You take off all those things. Esorina daholo ny zavatra manavesabesatra And be rehetra. clothed with the right clothing. Dia ilay fitafiana sahaza an'le marathon tokony hanaovana And the marathon marathon no of God. anaovanao. You take off all these things. Ary esorintsika daholo ny zavatra rehetra izay manavesatra. All the things of the past. Ny zavatry ny lasa rehetra esorina All izany. the old ideas. Ireo karazana eritreritra tsy mahomby rehetra. You take it off. Esorintsika daholo ireny. And be clothed with the blood of Jesus. Dia mis mitafy ny ran'i Jesosy You isika. travel light. Mandeha amin'ny fahazavana. Travel light. Mandeha And mihazakazaka all these things. maivana tsara isika. Many Christians. Fa maro ny kristiana. Ah. They are carry, oh, 20 years ago this happened. 5 years ago. Mbola mitanisa an'ilay hoe, hay, 20 taona lasa izay, izao ny zavatra nitranga. Ah, tamin'ny taona ohatran'izao, izao ny zavatra nitranga. Iny manavesatra. I'm so angry. Za tena tezitra be I'm so mihitsy a. bitter. Tena mangidy mihitsy. No! Tsia! Take it off! Esory izany rehetra rehetra Take izany. it off! Esory izany rehetra rehetra You're izany. not going to finish a race. Satria tsy ho vitanao ilay hazakazaka raha izany no entinao. Esory. Be clothed. Aoka ianao hitafy Jesus. an'i Jesosy. The next thing. Ny zavatra manaraka. So I went, I asked an expert. Nandeha aho dia nanontany expert. I wanna run marathon. Za koa te hihazakazaka hanao marathon. What must I do? Dia inona no tokony ataoko kay? Oh, you have to prepare. Ah, mila miomana ianao an. But. Fa zao. If you really wanna do well. Fa raha tena tianao hahomby tsara ianao amin'ilay marathon. Join a club. Dia lasa ianao an, miditra ao anatin'ny club mpanao marathon. They will teach you. Fa ho ampianarin-dry zareo ao anao izany hoe zao no tokony atao. To do it. Ny fomba tokony hanaovana azy. Same for us. Andao ataontsika hoe ho If you antsika wanna izao an, finish, raha ohatra tiantsika ny hahavita wanna ilay finish marathon well, vita tsara, join a church. dia miroso ao anatin'ny fiangonana isika. They will help you. Fa hanampy anao ny fiangonana. Even while you're running the marathon. Ary na dia eny am-pihazakazahana amin'ny fanaovana marathon ary ianao. Tired. Pastor Joe comes. Come, come, come. Dia tonga ny fi- ny olona ao amin'ny fiangonana. Ah, andao, Let's andao, go. andao, andao. Andao tsika, andao tsika. Oh, Pastor Joe, Ah, Pasteur Joe I'm ah. tired. Reraka be ah. I'm tired. Reraka. No. Ah, ah. Then he comes. Dia tonga izy. You can make it. Ma, vitanao You can io. make it. Vitanao You io. go home. Dia manampy anao izy. You make it. Dia vitanao le marathon. By yourself, Fa raha ianao rery ah. it's too much. Ah, Too long. tena la ela Too be le lonely. izy, tena betsaka loatra le zavatra atao ary tena latsiaro irery loatra ianao. Join a club. Ka noho izany ah dia miroso ah miditra ao anatin'ny club na hoe fiangonana moa izany raha amintsika. Next point. Ny teboka manaraka. You learn to pace yourself. Mianatra ianao ah mandrindra ny vitesinao. So if you're like me, Raha ohatra ianao ohatran'ahy, eh, No. ah, There's 42 kilometers still waiting. mbola misy 42 kilomètres miandry anao ao aloha ao. You need to learn the control of the Holy Spirit. Dia mila ianao ah mianatra an'ilay fifehezan'ny Fanahy Masina anao. You need to learn patience. Mila mianatra ianao faharetana. You need to learn to spend time. Mila ianao ah mianatra mandany fotoana amin'Andriamanitra. Because Manokana fotoana elsewise- amin'Andriamanitra. Fa raha tsy izany, You burn out. dia ho reraka loatra ianao. Can't make it. Dia tsy ho vitanao ilay marathon. Because your pace. Ka noho izany, tazomy tsara Your ilay timing. vitesse. Your timing Ny fotoana hihazakazahanao. not good. Hoe tena ao tsara ve, ho vitako ve ny hazakazaka an'izay raha ohatra ka ohatran'izao ny fandehako. Some people Misy ny olona who sasany are a, competing, dia they'll even get somebody called a pacer. tsy mino aho fa nareo rehetra mahafantatra an'ilay hoe olona izay mpanome an'ilay vitesse. So a guy will come, Dia tonga ilay olona anankiray hihazakazaka. he's not competing. Dia izy tsy hoe mifaninana amin'ilay mpiara-mihazakazaka. For 5 kilometers. Fa zao, ny zavatra ataony dia manitsy tsara ny diany izy. He'll run next to you. Mihazakazaka izy. They get the right pace. Dia mitazona anao an, hitazona an'ilay vitesse-nao ho normal. Then they get off. Tsy hoe handeha miadana izany na Somebody handeha also mafy come. loatra. Dia avy eo an, ko toy voatohy anao tsara The pace. ny hazakazakao, vitesse-nao. Why? Inona ny antony ilana an'izany olona That's izany? what it takes. Satria ilaina ilay ianao hoe mitazona an'ilay vitesse-nao. Takes discipline. Mila fifehezan-tena izany. My friends, Ry namako. the people in church, Ny olona ao anatin'ny the fiangonana. biggest weakness Ny tena hoe fahalemena lehibe an'ny olona mpino an. is discipline. Dia eo amin'ilay fifehezan-tena. Or self-control. Na hoe fahaizanao mifehy ny tenanao na hoe ny Most of discipline. us, Ny ankamaroantsika. we can't even control our tongues. Dia tsy mahafehy na dia ny lelantsika aza. If you wanna win, you finish well. Fa ireo izay mpihazakazaka te hahavita tsara ny hazakazaka Discipline. dia manana fifehezan-tena. But I'm not like that. Fa zako tsy ohatran'izany anie e. That's why the devil you all the time. Dia izay no mahatonga ny devoly mamely anao foana, mamely anao foana. The devil's looking around. Toditodika ny devoly. For people without discipline. Toditodika, mijery hoe iza ny olona tsy manana discipline, iza ny olona tsy mahafehy, tsy manana fifehezan-tena. Why so quiet now? Fa maninona nareo no mangina be izy izany? It's hard. Tena mafy le izy. It's hard. Mafy le izy. But helps you. Fa zao, To ny finish the fifehezan-tena race dia well. manampy anao mba hahavita tsara ny hazakazaka ary hahavita hatramin'ny farany. The next thing Ny zavatra manaraka is breathing. dia ny fifohanao rivotra, You fiainanao have to rivotra. practice Dia mila manao pratique ianao. your breathing. Deep. Mifoka rivotra lalina Breathing tsara. while Dia you're mamoaka running. rivotra tsara eo am-pihazakazahana. If you go, Fa tsy hoe tsy hoe sempotra. You're not gonna make it. Fa tsy ho vitanao ilay hazakazaka raha sempotra ohatr'izay And the ianao. Bible says, Izao no tenenin'ny the Baiboly. Holy Spirit is like the wind. Ny Fanahy Masina hozy izy dia tahaka ny rivotra. It's our breathing. Tahaka ny rivotra izay mitsoka. Holy Spirit in. Fohanao tsara, ampidirinao tsara ny Fanahy Masina. Praise out. Dia mamoaka rivotra tsara Holy ianao. Spirit in. Avelanao hiditra ny Fanahy Masina. Worship out. Dia mamoaka rivotra Holy tsara Spirit ianao. in, Ampidirinao tsara ny Fanahy Masina. gratitude out. Dia tena ho hitanao dia hitanao mihitsy hoe ny toe-ponao mivo- avoaka Holy an'izay. Spirit in, Mifoka tsara ny rivotry ny Fanahy Masina testimony ianao. out. Dia mivoaka tsara ny fijoroanao vavolombelona. You stop breathing, Raha vao ohatra ianao ka hoe ma- mitsahatra tsy miaina, Pastor Vulu, Pasteur Vololona, what will happen? inona no zavatra mitranga raha mitsahatra tsy miaina ianao? You die. Torana. Many people, Maro be ny olona they faint safotra because they don't breathe. satria tsy miaina. Holy Spirit in, Ny Fanahy Masina ampidirina praise iainana out. dia misy zavatra avoakanao Holy Spirit vokatr'izay. in, Fanahy Masina fohanao tongues miditra out. dia misy zavatra avoakanao vokatr'izay. Holy Spirit in, Mampiditra ny Fanahy Masina ianao a, worship out. dia mivoaka ny fiankohofanao amin'Andriamanitra. Is it true? Marina ve izany sa ahoana? I got two amens. Ah, amen anankiroa ny azoko teo a. Explain to them I'm working for amens. Just it. Andraso hazavaina aminareo fa izy hono miasa mba hazahoana karama hoe amen. Only two amens this morning. Ah, amen anankiroa fotsiny mba karama hono tamin'ity maraina ity. I understand. Azoko le izy. It's Monday, it's not payday. Tuesday Tuesday. today. Azoko izy izy fa talata androany. Latsinainy hono latsinainy tsy andoava karama. Tsy andraisa karama. Holy Spirit in. Fohanao Fanahy Masina, ampidirinao Fanahy Masina, misy zavatra avoakanao avy eo. Now, running a marathon Hitanao, ny fihazakazahana marathon an, is all about perseverance. dia miankina amin'ny faharetanao. All about not giving up. Miankina amin'ilay hoe tsy manaiky hitsoaka an-daharana mihitsy ianao hoe hi-abandonne ianao. The devil's on the side. Ny devoly ery ananonanona ery a! Oh, you're not gonna make it. Oh, tsy ho vitanao io. You're tired. Oh, reraka loatra ianao. You, uh, but your team members, Fa le ekipa miaraka aminao you can make it. mampirisika anao. Mampirisika anao, vitanao io, vitanao io. But I'm so tired. Ah, tena efa reraka be mihitsy aho. I'm so tired. Ah, reraka be aho. Pastor Vulu says, Come on! Hoy izy Pasteur Volo, eh, andao! Go! Alefa! Pastor Joe, he's more nice. Ah, efa lasa, efa lasa tsy tsara fanahy intsony izy izany. Efa lasa You can masiaka make be. it. So we need all of these encouragements. Fa ilaintsika daholo izany fampaherezana sy famporisihana rehetra rehetra izany. Some like, come on! Ny sasany amin'ireny coach antsika ireny ohatran'ny hoe alefa, alefa, masiaka be. Some is just nice. Fa ny sasany dia ohatran'ny tsara fanahy. But at the end of the day, Fa ny fiafarany a, it's about finishing well. dia tonga ary amin'ilay hoe vita tanteraka ny fihazakazahana. Now, Dia izao, along the way, eny an-dalana eny a, you run, mihazakazaka ianao. there are watering holes. Dia misy toerana izay ahafahanao misotro rano. So you come in, Dia lasa ianao miditra there are ao. people with water, Dia ireny misy olona izay mitondra rano. you grab it, Dia tonga dia raisinao an, samborinao ilay rano dia misotro ianao. Misotro ianao. Misotro ianao. you drink water. Dia misotro rano ianao. Give me another one. Ameo ahy anankiray indray an. Dia misotro ianao. Ah, I got strength. Nahazo hery. Lasa. Same with us. Dia ohatran'izany koa tsika. God gives us revivals, Raha ohatra izy amen'Andriamanitra fifohazam-panahy isika, encounters, misy fihaonana manokana amin'Andriamanitra, meetings. misy fivoriana, You come there. dia lasa ianao tonga ao ianao. I'm so thirsty. Tena mangetaheta fatratra ianao. Pastor Rolf says, Dia tonga dia raisinao iny. Drink! Sotroy izy izy Pasteur Jao. Drink! Sotroy! Drink! Sotroy. Now you can run again. Dia lasa ianao mahazo aina indray ianao. Now what happens Dia inona mitranga? if you don't drink? Raha ohatra ianao tsy You misotro. get dehydrated. Dia lasa very rano ianao. You go to one of those churches. Lasa ianao maka manatona fiangonana anankiray. Where everybody has face like donkey. Ny olona rehetra ao amin'ilay fiangonana, ny tarehiny lavalava be ohatran'ireny tarehan'ampondra ireny. What's wrong of these guys? Fa maninona ary ireo olona ireo e? No water. Tsy tsy ampy rano. No revival. Tsy misy fifohazam-panahy. No Holy Spirit. Tsy tsy ao ny Fanahy No Masina. encouragement. Tsy misy fampaherezana. Eh, oh. You can join how many of them? Jereo! Olona maro be ny ohatr'izany. All over the city. Manerana amin'ny tanàna. First donkey church, second donkey church, third donkey church. Mandeha ianao amin'ny voalohany a, fiangonana apondra. Mankao amin'ny faharoa, fiangonana apondra. Mankao amin'ny fahatelo, fiangonana apondra. They say come. Dia mitenena hozy izy hoe, ianao mitenena hoe avia. We need more donkeys. Mia avia hozy izy mantsy ianao, avia fa mbola mila apondra mampisy anay izahay. We got special seats for donkeys. Dia manana fitoerana manokana ho an'ny apondra izahay. No. Tsia! No! Tsia! We want Holy Spirit water. Mila ny Fanahy Masina isika. Ameno antsika. Mandray isika. Show me. Ataovy, ataovintsika rehetra. Raisintsika ny Fanahy Masina. Dia gohantsika ny Fanahy Masina. Dia matanjaka handray tsika. Hallelujah. Haleloia. Hallelujah. Haleloia. Do I encourage you? Mba nampahery anao ve aho tamin'izany? Some of us, Satria tsika tsy mahavita you've run mihitsy. for a long time now. Satria efa nanompo nandritra ny fotoana ela isika. Maybe you are Nihazakazaka. tired. Reraka. Maybe you've lost vision. Angamba ny tena maro be ny zavatra This natrehana. morning, Amin'ity maraina ity I have news for you. dia misy vaovao ho anao. On the other side, Ary ambadika ary, Jesus is waiting. Jesosy ao. And with us, Miaraka amintsika, we have the Holy Spirit. manana ny Fanahy Masina And He isika. gives us supernatural power. Tena hery supernaturel ny Fanahy Masina. Steroids Tena steroids. in the Holy Spirit. Fanahy Masina mampirisika antsika, manosika antsika. And then, Dia avy eo an, on the other side, ery ambadika ery an, families are waiting. miandry antsika ny ankohonantsika. Angels are waiting. Miandry eo za ry zareo. Jesus waiting. Jesosy miandry eo. And when we finish, Dia rehefa tapitsika ny marathon an, they cheer us. dia ry zareo mitehaka ho antsika. And today, Dia amin'izao fotoana you izao, can't see them. mbola tsy ma- mahita antsika, But tsy then mahita heaven, anazy isika. Any an-danitra izy they ireo. are cheering you on. Fa izao, mampahery antsika, Come on. mampahery antsika, Come on. mampahery antsika ny You're gonna fahalalantsika make it. an'izany. You're gonna make it. Vitanao io, vitanao io, You're gonna make it. vitanao io. We run Mihazakazaka isika to complete the race. mba hahatanteraka ny hazakazaka. Now, Dia izao, something very important. zavatra anankiray tena manana lanjany tokoa. We are running together. Miara-mihazakazaka isika. Don't be selfish. Aza tia tena ianao. Don't think only of yourself. Aza hoe nenao ihany dia nenao ihany. Look around you. Fa Maybe your friend, angamba ny namanao, maybe your sister, angamba mety ny rahavavinao, brother. rahalahinao. If you look, Jery ianao. see maybe they're a little bit tired now. Angamba ny mety amin'izao fotoana izao izy reraka. Maybe they need a Somary little bit reraka. of encouragement. Mila amenao teny fampaherezana izy ireny. When we are tired, Angamba ny mety reraka we izy. become insensitive. Dia rehefa reraka dia lasa tsy taitra amin'ny momba an'Andriamanitra But intsony. then, then Dia avy eo, we have to be sensitive. isika izany no mila tonga saina hanentana azy ireny. We take hands Dia mifampitantantsika amin'izy ireny. and we run together. Dia miaraka mihazakazaka. Miaraka Run together. mihazakazaka. Miaraka mihazakazaka. And we make it together. Dia miaraka tafita an'ilay marathon-tsika. We want to finish well. Ity tsika izany hoe mahata- mahavita ny hazakazaka ary vita tsara ny hazakazaka izany. And everybody around you, Ny olona rehetra manodidina anao, we want them to finish well. tiantsika ireny olona rehetra ireny a, hiaraka hahavita ny hazakazaka tsara miaraka And amintsika. the Holy Spirit Ary ny Fanahy Masina wants you to finish well. dia maniry a ny hahavitanao tsara ny hazakazaka. He says this, Dia izao no teneniny hoe, that the Holy Spirit is the encourager, ny Fanahy Masina dia mpampahery. but Fa izao, He's also the one who gives power. Izy ihany koa dia miasa ary manome antsika ny heriny. If this morning, Amin'ity maraina ity, say, Brother Skonken, hoy ianao hoe, Rahalahy Skonken, I'm tired. reraka aho. I'm weak. Malemy aho. The Bible says in our weakness he's strong. Izao no tenenin'ny Baiboly manao hoe, Ao amin'ny fahalementsika dia mahery Izy. Sometimes Indraindray a, we need the Holy Spirit to pick us up mila ny Fanahy Masina tsika hampitsangana antsika. and to run with us. Ary te hiaraka hihazakazaka amintsika ny Fanahy Masina. To take us. Te handeha hitondra antsika ny I Fanahy want Masina. every eye to be closed. Tiako tsika rehetra raha nakimpy ny masontsika amin'izao a. If you are here this morning, Raha tonga eto amin'izao maraina izao say, ianao, Brother Skonken, mieritreritra manao hoe Rahalahy Skonken, I'm tired. reraka aho. I need power this morning. Mila ny herin'Andriamanitra amin'izao maraina I izao. need power this morning. Mila ny herin'Andriamanitra amin'izao maraina izao. Just show me your hand. Dia asehoy ahy ny tananao. I'm going to pray for you. Fa hivavaka ho anao tsika. Many things. Maro be. Many things are trying to hold you back. Maro be ny zavatra tady hisintona anao hiverina. Brother Skonken, Rahalahy Skonken. I want to finish well. Te hahavita tsara ny Brother hazakazahako aho. Skonken, Rahalahy Skonken. I want to see Te Jesus. hahita an'i Jesosy aho. I want to finish and make him proud. Tena te hahavita ny hazakazaka ary hahatonga an'i Jesosy hirehareha Just izany. stand up, I'm going to pray for you. Dia mitsangàna, mijoroa The Holy ianao Spirit is fa here this hivavaka morning. ho anao aho. Eto ny Fanahy Masina amin'izao maraina izao. Hallelujah. Aleloia. Father God, Andriamanitra Ray ô, you see your people. hitanao ny vahoakanao. The race has been long Tena lava ny hazakazaka and difficult. ary sarotra. And this morning, Ary amin'ity maraina we ity need a touch. dia mila kasika izahay. Come, Holy Spirit. Avia Fanahy Masina ô. Come, Holy Spirit. Avia Fanahy Masina ô. Just start praying in tongues. Dia manomboha ianao miteny amin'ny teny tsy fantatra, mivavaka Just amin'ny start teny tsy praying in fantatra. tongues. Vavaha amin'ny teny tsy fantatra. Just start breathing. Ma, manomboha ianao ah, Just miaina, start mifoka breathing. ny Fanahy Masina hiditra any anatinao. Arayayayayara. Iarabara. Iarayayaya. Eyarararaya. Eyarayarabara. Ushakarabia. Irarayarabia. Erarabara. Eyayata. Eyarata. Hallelujah. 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 Look at me. Jere aho. Sometimes Indraindray aho, when we run, rehefa mihazakazaka tsika, we get injuries. dia maratra, misy ratra mahazo antsika. Maybe your foot, Angamba mety ny maybe tongotrao, your lungs, angamba maybe ny your mety ny head. poumon-nao, angamba ny lohanao. Jesus, the Bible says, Fa izao no lazain'ny Baiboly, by his stripes Ny dian-kapoka you were taminy healed. no nahasitranana anareo. If you need healing. If you need healing. Iza amintsika mila an'izany fanasitranana izany? Lord, Tompo ô, just do it. aoka hikasika Ianao. Just do it. Ataovy izany, Tompo ô. Just do it. Ataovy izany, In Tompo ô. Jesus' name. Amin'ny anaran'i Say in Jesosy. Jesus' name. Mitenena hoe amin'ny anaran'i In Jesosy. Jesus' name. Amin'ny In anaran'i Jesus' name. Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. In Jesus' name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Devil, Ry devoly, go. miala. Now look at me. Dia mijere ahy. Sometimes when we run, Indraindray rehefa mihazakazaka isika, the devil comes, dia tonga ny devoly. put heavy things on us. Dia manetaka zavatra mavesatra eo amintsika. Weights. Zavatra mavesatra. This morning, Fa amin'ity maraina ity, cut off. tapahantsika izany zavatra mavesatra izany. Tapahantsika izany zavatra mavesatra izany. Let's pray. Dia Lord, mivavaha. Tompo ô, we come now manatona izay against the ankehitriny. devil Mandroaka ny and devoly his weights, sy ny enta-mavesany burdens, sy ny zava-mavesatra bondages. ary ireo karazan-javatra We break it in Jesus' name. Potehana izany amin'ny anaran'i Jesosy. Say it. Teneno izany. We break it. Tapahanay, potehanay izany amin'ny anaran'i Jesosy Jesus' Kristy avy name. Nazareta. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hallelujah. Haleloia. Hallelujah. Haleloia. Sometimes Indraindray a, when we run, rehefa mihazakazaka we tsika, lose direction. dia misy moa ny zotra izay tokony The hizorana. race go there. Mandeha makany ny tokony You're running hihazakazahana. there. Ianao indray mihazakazaka aty amin'ny tsy Somebody tokony says, hey, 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 hihazakazahana. wait, wait, Dia wait. misy olona miteny hoe, hey, hey, andraso. Come back. Miverena. There's the race. Aty ange ny lalana hihazakazahana e. Hay moa. Got confused. Tena korotana ny lohanao. If you're confused this morning, you need direction from the Raha Holy ohatra ianao Spirit. ka mila direction avy amin'ny Fanahy Masina androany maraina, Show me your hand. dia asehoy ihany ny tananao. Lord, you see. Tompo ô. You will guide us. Hitanao izao dia ianao ny You will guide us. Mitantana anay. Give us Mitari-dalana direction. anay. Omeo direction izahay. We want to finish well. Satria te hahavita tsara ny hazakazaka. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Pastor Joe. Pastor Joe. Misaotra betsaka tompoko. Tehaka mafy be ho an'i Jesosy. Alléluia. Azafady Tatie Josiane, firy taona moa izao no nanompo i Brother Yohan azafady? 40 taona izao lehilahy izao mbola mpanaovana marathon. 40 taom-panompoana. Raiso ilay teny androany maraina. Ampiaro eo amin'ny fiainanao. Eny an-dalana zasy ianao. Tsy ho raraka izany ianao araka ny teny napetrak'Andriamanitra teny am-bavany. Hahatanteraka ny anjaranao ianao. Amen. Avafao ny tananao dia asio fisaorana mamy be mankasitrahana Andriamanitra. Taona misokatra ho anao ity. Taona tsara. Jubilee hozy izy ny Tompo. Fa ny dikan'ilay jobily tsy hoe miato ny fihazakazahana, fa mainka mitohy tsisy vesatra, tsisy sakana, amorain'Andriamanitra ny fahatanterahan'ny taona satria mamangy anao amin'ny alalan'ny teniny sy ny fikasany Izy. Misaotra Ray amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra ny amin'ny mpanomponao avy lavitra avy any Zambie, avy nanatrika ny fanompoana nanirahanao azy, mbola mahazo ny anjara teny. Misaotra ny amin'ny fanatrehanao maraina nanairanao anay. Natao mpihazakazaka tsara izahay. Hihazakazaka vita ny fihazakazahana. Misaotra ny amin'ny maraim-baovao. Misaotra ny amin'ny mikasika amin'ny fanasitranana. Misaotra ny amin'ny vahaolana sy ny fahagagana. Misy fahatongavan-tsaina vaovao indray. Misy fifohazana sy fahatairana indray androany maraina. Satria tsy tsy sitrakao izahay hijanona na hiala an-daharana na hihemotra na hiverin-dalana. Misaotra Ray ao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Tehaka mafy be ho an'i Jesosy. Mazotoa ianao vetivety a, hanao fanatitritsika ho fankasitrahantsika an'Andriamanitra. Wow! Firy ny voatandro ao maraina tanatin'ny teny? Ah, reny Pro Max be reny. Tsika raha tsika raha mampianatra tena mbola le version le tsisy écran kely le indraindray manara ny batterie reny tena efa Pro Max 12.0 efa tena Alléluia. Mbola tsisy hitahantsika ny Tompo. Amen. Rapitso a, mbola izy no hitondra ny teny a. Araka ilay teny teo hoe mila préparation. Ary efa nampidirintsika tanatin'ny fifadian-kanina, préparation ny taona, fa ny préparation ny isan'andro, préparation ny mandrakizay. Tsy miato, isaky ny préparer ianao dia misy zavatra tsara amin'izay atrehanao. Dia zoma ihany koa mbola Brother Yohan no mitondra ny teny tena mba ataovy isan'ny manatrika ireo satria herinandro ihany izy ny eto dia mandeha indray izy irahan'ny Tompo amin'izay fitetezam-pirenena izay hitahian'Andriamanitra azy sy hitahian'Andriamanitra antsika ihany koa. Amen dia amin'ny latsinainy mbola izy mamarana ny séjour-ny miaraka amintsika anatin'ny sekoly maraina. Tena akaikinao an, manana hazakazaka ianao hoe an, fa miara mihazakazaka tsika hoe. Tsy mitovy ny couloir hoe an, fa mitovy ny direction hoe. Amen. Avereno henoina raha possible le teny teo, misy zavatra be dia be, misy misy détail io zao fomba fiteny, misy antsipiriany be dia be hoe tandremo an, mila mila namana mi-encourager anao an, mila mahay mi-controler ny rivotra, mila self control, fahononam-po, mila discipline, tsy mitovy ny course de vitesse sy ny marathon, mila faharetana, mila mila mahafantatra ny tokony atao, tsy mikoropaka am-boalohany na mafana am-boalohany dia mangatsiaka eny an-dalana fa tokony ho vitanao no mitahiry ny hazakazakao satria ny zava-dehibe tsy ilay mihazakazaka. fa le mahavita an'le izy. Dikan'izay, mandeha mihazakazaka ianao, mety mi-trotte kely fotsiny, na mety mihazakazaka misy fotoana, fa ny zava-dehibe tsy le endrika ihazakazahanao fa le ianao mahavita. Ary ao am-pon'ny Tompo an, hoe ianao nanomboka, ianao an manohy, ary ianao an mahavita. Amen! Ndao tsika hitsangana ary an, dia tsofina rano ianao an, ho amin'ny journée androany. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'i Jesosy. Hijoro ianao an, dia Andriamanitra no mampijoro anao. Andeha ianao dia Andriamanitra manohana anao. Hihazakazaka ianao dia tsy ho sasatra na ho reraka eny an-dalana fa ny Fanahy Masina mampitoetra tanjaka vaovao, fahitana tonga anao, tsy ho raraka, tsy ho reraka, tsy hangatsiaka eo am-pihazakazahana. Tsofina rano sy tononina amin'ny anaran'i Jesosy a! Ahefa ny fihazakazahanao ianao. N'inon'inona sakantsakana tadiavin'ny fahavalo atao, tsy ambinina izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ao anatin'izany dia ny fitombon'ny fifandraisanao amin'Andriamanitra ahasoa ny andavanandrom-piainanao. Mandehana fa tontolo andro voataha ho anao sy ny ankohonanao indray ny andro androany. Mahita amin'ny anaran'i Jesosy fa hiposaka ho anao ny masoandro ny famindram-pon'Andriamanitra. Hitahanao ny Tompo ary hanaraka anao ireo karazana fahatsarana sy fahagagana, fahasoavana, izay tsy ho azonao faritana fa Andriamanitra no mamaritra sy manome an'izany eo amin'ny fiainanao. Mandehana, tononina amin'ny anaran'i Jesosy fa fiadanana ao an-tokantranonao. Izay fanasitranana voarainao androany maraina, voatahiry ary tsy miverina aminao ny aretina amin'ny anaran'i Jesosy. Tsofina rano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo satria mitodika ho amin'ny fahatanterahan'ny hazakazaka avy amin'ny Tompo ny fonao sy ny sainao. Io asa aman-draharaha io, io fiainana andavanandronao io, mety tsara amin'izay manomboka androany. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy any Nazareta. Amen. Zarao fahasoavana ary fa ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao ahy ary ny fahasoavan'Andriamanitra no maha toy izao anareo. Amen. Tay Jesosy daholo.